Am-pifaliana ary avana malala no azontsika mihaona toy izao indray, mizara mofon'aina, mihaino ny Tenin'Andriamanitra amin'ny lohateny vaovao nomeny antsika, izay azontsika maneho ny voninahitr'Andriamanitra. Miantso ho amin'ny fibebahana ny Tompo. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Alatsinainy telo martsa 2023, manjina antsika ny lohahevitra hoe Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony firenena rehetra izy. Aoka hidera anarana lehibe sy mahatahotra ireo fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny, ampitoerinao ny fahitsiana. Fitsarana sy fahamarinana ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mankahala fanompoan sampy Ianao, koa mendrika Anao ny hisaotra sy ny dera ary ny laza, eny ny voninahitry ny anaranao masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao, tsy misy toa Anao. Tompo ô, mpanota izahay, ka noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary dio izay mba afa-pahotana. Fa noho ny fananao masina izay raha handre ny mofon'aina, hanananay toky fa lehibe ny fiandranao Andriamanitra, kanefa koa dia mitarika anay ho amin'ny fahatsiarovan-tena izany, ho amin'ny fibebahana izany. Anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amena. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha-14, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nisy loholon'i Israely tonga tao amiko ka nipetraka teo anoloako. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Ry zanak'olona, ireto olona ireto efa nampiorina ny sampiny eo am-pony, ary ny fatafintohinana mameloka azy dia apetrany eo anoloany. Moa hety hanontanian'ireto va aho? Koa mitenena aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, ny amin'ny olona rehetra amin'ny taranak'Israely izay mampiorina ny sampiny eo am-pony, ary mametraka ny fahatafintohinany mahameloka azy eo anoloany, ary manatona ny mpaminany, izao Jehovah no hamaly azy araka ny habetsaky ny sampiny, mba hisamborako ny taranak'Israely amin'ny fony, satria efa nihemotra niala tamiko izy rehetra noho ny sampiny. Koa ataovy amin'ny taranak'Israely hoe, 'Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Mibebaha, dia miambohoa ny sampinareo, sy ny fahavetavetanareo rehetra, eny, miambohoa ireny. Fa na iza na iza amin'ny taranak'Israely, na amin'ny vahiny izay mivahiny eo amin'i Israely, no misaraka amiko ka mampiorina ny sampiny eo am-pony, ary mametraka ny fahatafintohinana mahameloka azy eo anoloany, sady manatona mpaminany an-tany amiko, dia izao Jehovah ihany no hamaly azy araka izay toetro. Ary hanandrina izany olona izany ny tavako, ka hataoko mahita loza izy, mba ho famantarana sy ho ohabolana, ary hofongoriko tsy eo amin'ny oloko izy, ka dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika, ilay Mpanavotra antsika, ilay Mpamela heloka ihany koa. Hofonaina ho antsika anio ry havana ny tandrenesika teo. Ilay bokin'i Ezekiela toko faha-14 andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo dia milaza ny amin'ny anatra ho an'ny mpanompo sampy sy ny filazana ny hanjo azy. Koa ny Andriamanitra maniraka ny mpaminany dia mitsara ny manompo sampy. Mitsara ny manompo sampy. Dia hoy ny teny, Izao Jehovah no hamaly azy araka ny habetsaky ny sampiny. Tamin'ny andro nitondran'i Ezekiela mpaminany hafatra ry havana malala dia nirongatra fanompoan-tsampy teo amin'ny firenen'i Joda. Niala tamin'ny fahatokiana an'i Jehovah ny olona. Vokatr'izany, Andriamanitra mihitsy no nitsara ny vahoaka noho ny sampiny. Miteraka fitsarana sy famaizana avy amin'Andriamanitra, fifikirana amin'ny sampy. Tsy avelan'Andriamanitra hilona ao anatin'ny fanompoan-tsampy ny vahoaka nofidiny. Ny atao hoe sampy dia izay rehetra ametrahan'ny olona fitokisany ivelan'ilay Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy. Ry havana malala, hitanao izany, raha manompo sampy ianao, dia mitsara anao Andriamanitra. Ka dia izao, minoa an'i Jesoa Kristy Tompo. Noho izany ry havana, manoloana izany Andriamanitra naniraka mpaminany izany ka mitsara mpanompony dia mitaona ny olona hibebaka izy. Izany, mitaona ny olona hibebaka. Dia hoy ny andininy fahenina, Mibebaha, dia miambohoa ny sampinareo sy ny fahavetavetanareo rehetra, eny, miambohoa ireny. Nitaona ny taranak'Israely hibebaka Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany. Ny atao hoe mibebaka eto ry havana dia izao, ny fiambohoana ny sampy ka mitodika manatrika amin'Andriamanitra. Hitaona ny vahoakan'Andriamanitra hiala amin'ny sampy no antony nanirahana ny mpaminany. Hiala amin'ny fanao ratsy rehetra ka hiverina amin'ny fivavahana sy ny fanompoan'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy. Ho anao izay mbola variana amin'ny fanompoan-tsampy, dia miverena amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy mba hananao fiainana sy fahavelomana, satria Andriamanitra dia mankahala ny fanompoan-tsampy. Raiso izany ry havana ary diniho ny tenanao ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay mananatra ny mpanompo sampy, koa nirahana ny mpaminany mba hanehoana fa Andriamanitra mitsara ny manompo sampy Ianao ary mitaona ny olona hibebaka. Tompo o, mivavaka aminao izahay ao amin'ny firenenay. Vonjeo anatin'ny fahantranay izahay. Mivavaka aminao izahay ho an'ireo marary. Vangio manokana ireo Jesoa, sitrano, tohano. Ary dia hombao koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo o, ampinoinao ireo mana-manjo, tohanao ireo marivo sy kola sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrana, atao hoe ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, ny vavakay, dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, ilay Mpamela ny helokay, ary nampianatra anay koa miombona mivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, Ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano izay atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiritra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanantra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.